Andro ny alarobia fa fito ny volana febroary taona 2024 atolotra ny arabo antsika rehetra izay manaraka ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio telenikay amin'ity anio ity asainam-panajana ianao araka izany anaraka ny fotoan'ny fampahalalam-baovaontsika hatramin'ny farany. Anomboantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia eo amin'ny sehatry ny tsy fandriam-pahalemana nodiventiny ny ranon'antsakaina ho an'ireo mpitandro filaminana eto amintsika satria nisy ny fidinana ifotony nataon'izy ireo omaly hariva. Na nenjehana manokana ireo ankizy mpanao herisehatra manodidina ny lalana eny amin'ny gymnase Couvergne Mahajanga hatreny amin'ny sekoly Saint Gabriel iny fantatra araka izany fa folo amin'ny reto zaza mpanao sintomahery reto no tratra omaly hariva io. Mitondra ny fanadihadiana sitraka Rarinjatovo. Hoentitra ny eo anivon'ny fitsarana manomboka izao malona ny firongatry ny herisehatra sy ny asa fanendahana ataon'ireo zaza tsy ampy taona eto amintsika eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga. Raha somary nandefitra izy ireo teo aloha dia hita fa miampitombo anisa ireo zaza maherisetra ireo. Intervention zany na ny parquet zany amin'izao efa tena enjana amin'le resaka forosy ka na mbola any amin'ny parquet zany zareo zao dia efa mitaky ny fampidirana ponja le zaza dia dikan'izany tsy misy ny intervention fa tsy maintsy migady avy hatrany zany ny zaza. Malona ny fanaovan'ireo ray aman-dreny fifampirarahana adiananeo ny heviny ihany koa ity pitsara misahana ny zaza tsy ampy taona ity. Amin'ilay firongatra ny forosy amin'izao zany izay tia fitsarana zany manomboka amin'izao dia efa hoentitra amin'ny fanasaziana ireo zaza izay tratra manao forosy dia manendaka sy manendaka ny mpianatra na samy zaza izay tratra eny an-dalana eny zany dia tena tsy mitsitsy izao fa izay tratra aloha dia tonga dia anampidirina any am-ponja. Tsy misy afa-tsy ny fitandremana ihany hatreto ho an'ireo ray aman-dreny manana zanaka mbola mianatra sy ireo olona mandeha eny an-dalambe ahafahany ratsy dia atsikely lalana. Nahitsinao tany an-tokantrano avy hatrany fa fanadihadiana mahakasika ny reto fandraisana ny reto zaza tsy ampy taona izay tratra ireto avy eny anivon'ny fitsarana no nentiny sitraka tamintsika teo iny fa hoarantsika amin'izao amin'izay ary ilay fanadihadiana mahakasika ny fahatratrarana ireo zaza mpanao sintomahery eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ireo. Ankizy miisa folo tsy ampy taona no niraofy ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny polisy pirenena manodidina ny gymnase ka hatrany amin'ny sekoly Saint Gabriel iny ny andro ny atalata nanomboka tamin'ny 5 ora hariva ka hatramin'ny 1 ora hariva teo. Raha ny loharanom-baovao iray avy eny anivon'ny mpitandro ny filaminana dia fantatra fa ireto zaza ireto no manatanteraka asa fanendahana amin'ny toerana iny. Nisy moa ny olona nasibatra ka nanantona avy hatrany teny anivon'ny apiraon'ny polisy nanao ny fitarainana. Nanjo anazy na tonga anazy mantsy izy nanao sport tamin'ny gymnase efa avy eo izy efa maromaro le bandikely ireo manodidina andreo manao sport. Après niny efa rava sport nambesandreo efa miboaka rava sport zany tena namangosandreo dia nilefa tamin'ny bois sacré tao amin'ny dokany amin'ny épicerie amin'ny bois sacré. Nisy ihany koa ireo olona naneho hevitra mahakasika ny fisafona ataondreo mpitandro ny filaminana ireo manodidina ireo toerana izay voalaza teo aloha. Tena afatany zany ilaina mihitsy zany satria zao tokony asa tokony atao satria ny ankizy lasa feritraina mandeha mianatra aliza dia izay mahita eto mihitsy misy ny ankizy amin'ny école privé tena tokana fotsiny tsy hiantro fa hiperiperaka amin'ny jardin dia miandra zay mianatra izay manana entana tsara na rojo na inona dia izay fitsany andrasany eny ange mba tsy ho herinandro fotsiny dia tsy tanay ireo ary tsaratsara koa tsy tokony manao an'izao hoe ary fa manao teny civile le izy fa sao dia hoe herinandro dia tsy tanay ireo dia tsy hijanona hatreo ny fanaovana fisafona ho an'ireto mpitandro ny filaminana ireto fa manomboka izao dia voalaza fa asiana azy ireo avokoa ireo toerana voalaza fa mafana ireo. Izay ny amin'iny fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray manatanteraka atrikasa ny ministera ny atitany sy ny fitsanjaram-pahefana eto amintsika amin'izao fotoana izao hoentina indrindra hijerena paikady ampandrosoana ny commune tsirairay manerana ny nosy moa ity atrikasa ity sitraka Rarinjatovo. Vola mitetina 40 millions de dollars no nomeny ny banky iraisam-pirenena ho antsika malagasy anatanterahina ilay vinanasa ny fitondram-panjakana antsoina hoe PAPSP na ny projet d'appui de la performance des secteurs publics. Araka ny fanazavana azo dia mizara isaky ny androm-panjakana misy eto amintsika ireo vola ireo
ka ho antsika eto amin'ny fatriboeny manokana dia ny ministera ny atitany sy ny fitsinjera-pahefana no anatanteraka ny anjarany taorian'ireo faritra maromaro izay efa nandalovan'izy ireo. Koa dia amin'izao fotoana izao zany dia misy le antsoina hoe Fonds national de péréquation, karazana kitapom-bolam-panjakana ahafahana hoentina manapy an'le commune zany sy le ireo commune ary anatin'izay koa le région. Koa dia manao dinika fakakevitra satria amolavolontsika le antsoina hoe manuel de procédure na FNP. Ny antony moa zany dia iarahantsika malala nefa le zava-misy amin'izao izy tsy mitovy le fidiram-bola commune. Misy commune manana fidiram-bola tsara, misy commune atonontonony any le fidiram-bola. Koa dia nahitan'io zany le fitram-panjakana rehefa voalazan'le constitution zay voalazan'le lalàna fa tsy maintsy apetaka le antsoina hoe Fonds national de péréquation mba hampitovina lenta, ampienana an'le sy fitovizan'le commune zany. Commune misy 20 no nandray anjara tamin'izao atrikasa fakan-kevitra izao, izay ao anatin'ny faritra telo dia ny faritra Iboeny, Betsiboka ary Sofia. Tsy misy ny fepetra takina amin'ireo commune ireo izay nanatanteraka io atrikasa io. Tao amin'ny Maison Blanche tao Mahaviga Avaratra moa no nanatanterahana ity fakan-kevitra ity ny atalata fa 9 ny volana febroary taona 2024. Izay ny amin'iny fa misy ny filazana izay voaray amin'ny ity atoandro ity ka ho vakina amintsika vetivety. Izany filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganana tena amin'ny maty no ampandrenesana anareo rehetra fa ny avamalalanaay Mamy Théodore Lalao, huissier de justice et commissaire priseur de premières instances à Mahajanga 1 dia nantsony ray no diany aminy ny alarobia fa 7 volana febroary taona 2024 tamin'ny 4 ora maraina teo. Hoy ny vadiny manao ity filazana ity Ratovoarison Faratantely Elsa Iris, ny zanany Ratovoarison Lalao Ornella Zoela, Mamy Lalao Kevin Yannick, Mamy Lalao Dylan, Mamy Lalao Erika. Ny iray tamposy ny fianakaviany iray manontolo. Ny razana dia ao amin'ny trano ny Atsaramandoso Miarinarivo, lo 16 bis rue Boulevard Marcos, akaiky ny Sophie Satrana. Ary hoentina any Antananarivo Ambohitsy Mandraka amin'ny fasandrazana. Ialana tsiny amin'izay rehetra tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra fa ity no solo ny fampandrenesana avy amin'ny fianakaviany. Filazana manaraka kosa misy antota-taratasy maromaro amin'ny anarany Razafindrakoto Henri izay naterin'olona aty amin'ny radio telenakay angaviana ianao zany mba anantona aty aka nyity antota-taratasy ity. Ny antota-taratasy faharoa amin'ny anarany Zenoula Abidine Ben Ahmad, ahitana relevé de notes sy attestation de réussite tamin'ny fanadinana teny amin'ny sekoly ambony moa any Ben Ahmad ity angaviana zany. Ianareo roa mba anantona aty amin'ny radio telenakay aka n'izay antota-taratasinareo izay nisy nanatitra aty amin'ny radio telenakay izay. Fa hoeny amin'ny fokotany Ambalavola kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity. Velotaraina ny ponina eny amin'ny fokotany Ambalavola amin'izao fotoana izao noho ny fampite-andalana sy faratsian'ny lalana izay miazo amin'iny fokotany Ambalavola iny. Misy ny fandraisam-peo nataony Anise Rasmandimby ho an'ireo ponina eny amin'ny fokotany Ambalavola ireo. Miapotika andro manalina ny lalana eto amin'ny fokotany Ambalavola, avy eo amin'ny poteau be mankeny amin'ny bron fokotany. Potika avokoa ny goudron teto amin'ity lalana ity. Karoka-mbato sy lavadavaka sisa no zavatra hita eto. Sahirana ireo mpampiasa lalana, fa indrindra ireo mpitondra fitaovam-pifamoivoizana. Misy amin'ireo fiara fitateram-bahoaka aza efa tsy tafiditra any anatin'ny fokotany intsony rehefa manatitra olona, fa mijanona eo amin'ny sisin-dalana eo amin'ny arabe. Ary fa elaela ihany zay magaga ihany, inona ny antony nahatonga azy tsy misy fanamboarana misy. Nefa ny arabe tsara misy fanamboarana, fa nitsofoka ny miditra anaty tanàna tsy misy fanamboarana. Dia eo le magaganay inona mahatonga an'izay. Misy ve ny fitsanganan'le fokotany sa hoe tsy misy. Misy ve ny andraiki tsaraisiny sa tsy misy ihany koa.
tena tsisy fika mihitsy jerena amin'ny lalana na iny lalana iny tena mampidi-bola nefa jere zao izy amin'iny zany tena mampidi-bola ny bajady zao nefa jere le izy raha vao surtout raha vao avy ny orina dia rano daholo iny jere hoe dia ahoana na andehanana amin'izao zao tokony jere le fanjakana rapida mihitsy zany iny lalana iny raha ny tena marina na bizy amin'ny lalana iny zao dia efa be tapatapika dia efa tsisy tapiditra zay bajady na kamaroana. Manampitrotraka amin'ny fahasimban'ity lalana ity ny rotsakorana miakatra ny rano avy ao anatin'ny lakan-drano mameno nyity lalana efa potika ity efa amantaonany maro zay no nasimba ny lalana avy ao am-poto be mankeny amin'ny Bron Fokontany Ambalavola mbola tsy ary nisy fanamboarana mandraky ity androany takino ireo vahoaka ireo ny anatsarana an'ity foto-drafitrasa ity. Fito febroary taona 2024 feno 7 taona katroka anio ny tolo-bahoaka izay niseho tamin'ny 7 febroary taona 2024 misy ny fanadidina natao nanontaniana ireo olona sendra anay anio nanontaniana indrindra ny zava-nisy tamin'izay fotoana izay fanadidina. Ny andro 7 février zany dia netsika bahoaka izay nataony tolona mitaky ny fanovana teto nisy teto Madagasikara satria tamin'ny andron'izay moa zany le niadiva ny Andriamatoa Andry Rajoelina ny fitantanana ny tetezamita satria nitady fanovana ny vahoaka malagasy tany demokrasia moa ny Madagasikara dia raha reny sitsiny zany raha ohatra ka nisy ny fitakina zay ataony vahoaka fa kosa anjarantsika vahoaka zany no mitsara hoe inona ny miova ve ny fitantanana sa tsy miova. Tany Antananarivo nisy somaro fikotanana politika kely tany zany le zava-nisy tany Antananarivo fa tsy dia tadidiko tsara moka n'izay. 7 février dia natsaroana le fitifirana tamin'ny andron'ny Rajoelina sy Ravalomanana. Ya, maromaro maty tamin'iny. Tsy tokony hiverina intsony zavatra ohatran'ireny fa tena lasa problème be. Za koa moa zany tsy dia maraka loatra ny resaka tantara politika loatra eto. Tena tsy arako satria za zany tsy dia mavita miditra anona satria ohatra mitovitovizana foana zavatra miseho raha ohatra ka hoe hiditra ty anao na miditra ary anao raha ohatra ka hoe mahazo le olona atosika anao arisy le ato ohatra mitovy ihany le situation misy anaka ohatra ny tsisy fiovany. Izay ny amin'iny fa hoeny amin'ny Fokontany Antanimalandy kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity fantatra hatreto fa tafakatra hatrany amin'ny 500 mahery ny lisitra fanampy no an'ireo mpifidy voasoratra anarana ao amin'ny Fokontany Antanimalandy nanomboka ny volana Desambra sy ny faran'ny volana Janoary lasa teo moa no nazona izay isa mahery ny 500 izay ho an'ireo mpifidy voasoratra anarana ao amin'ny Fokontany Antanimalandy teny an-toerana anise rasy mandimby. Mahatratra 7 sy 500 ny mpifidy fanampiny ho an'ny Fokontany Antanimalandy nanomboka tamin'ny voalohany volana Desambra 7 hatramin'ny faraiky amin'ny 3 ny volana Janoary 7 teo. Ireo zay tsy tafiditra tao anatin'ny lisy mpifidianana teo aloha ka nampiditra ny anarany tamin'ny ity ndray mitoraka ity ireo no tena betsaka tamin'izany manarakaraka azy ao ireo olona vao feno 70 taona. Raha tamin'ity ndray mitoraka ity dia navitriky ny olo misaotra agnarana ny tegna namaro azy ny olo vao feno taogno avy eo le olo tsy tafiditra tagnaty fifidianana taloha ary dia vozao reo tegna tonga aty amin'ny Fokontany reo nanaotra agnarana mandeha. Mbola azo atao zegny misaotra agnarana amin'izao ary miantso zay olo mbala tsara nisaotra agnarana tato zany sy zay vahiny vonaviato nanana fifindramony tonga vahaingana aty amin'ny Fokontany zany misaotra agnarana feno taogno taty afara nataony tato amin'izao dia tongava aty amin'ny bureau fa mbola malalaka amin'ny fisorotana agnarana ato mba tsy ho fanomezantsiny. Avy eo mikasiky mpanao politika samby an magnentana ny olognazy sy ny fikambanana so hoe ifanometsiny amin'ny farany efa ferme le raha vo mifanometsiny. Ny tombo isa ny bureau mpifidianana eto amin'ny Fokontany Antanimalandy ahitana bureau mpifidianana 5 ny eto an-toerana amin'izao 3 ny isan'ny mponina eto amin'ity Fokontany ity mitsinjara amin'ny vakiparitra miisa 7 izay misy ato an-toerana.
izay ny amin'iny fa eo amin'ny fanadinam-panjakana fanadinana idirana mpiasa-mpanjakana kosa efa vita amin'izao fotoana izao ny fisoratana anarana ao reherehetra izay hiatrika ny fanadinana ara-panjakana eo amin'ny magistrat na mpitsara izay fantatra hatreto fa any amin'ny raiky amin'ny 50 no kandida ho an'ny tapitanana ny Mahajanga hiatrika ity fanadinana ity. Oilira no Menjanary no mitondra ny fanadidina amintsika. Eny amin'ny fitopolo ny isan'ireo kandida nanatrika ny fanadinana idirana ao anatin'ny fianakaviben'ny magistrat ho antsika teto tapitanana ny Mahajanga. Taon'ny lycée Philbert Tsiranana no nanaovana io fanadinana io omaly talata fa 4 ny volana febroary 2024. 5 izy ireo no nisafidy manokana ny judiciaire, 7 no nanao ny resaka administration, 9 kosa no nanao ny financier. Izay olona manana ny mari-pahaizana maîtrise no afaka nanao ity fanadinana. Sokajina ho test de présélection no natao teto atapitanana ny Mahajanga ity. Ny safidy malalaka sy safidy tarihana io no nanadinana ireo olona ireo. Androany larobia fa 7 ny volana febroary kosa no nanaovana ny fanadinana ho an'ny greffier. Ho antsika teto atapitanana ny Mahajanga misy 720 ny kandida. 20 amin'izy ireo no tsy tonga nanatrika ny fanadinana tao amin'ny lycée Philbert Tsiranana. Tafiditra ao anatin'ny test de présélection ity fanadinana ho an'ny greffier ity. Faoverina vakina amintsika ny filazana izay voaray amin'ity atoandro ity filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganantena amin'ny maty no ampandrenesana anareo fa ny avamalalanay Mamy Théodore Lalao, huissier de justice et commissaire priseur de premières instances à Mahajanga 1 dia nantsony iray no diany aminy anio alarobia fa 7 volana febroary 2024 tamin'ny 4 ora maraina teo. Manao ny filazana ny vadiny Ratovarson Faratantely Eliza Iris, ny zanany Ratovarson Lalao Ornella Zoela, Mamy Lalao Kevin, Mamy Lalao Dylan, Mamy Lalao Georgine Mia, ny iray tampo aminy sy ny fianakaviany iray manontolo. Ny razana dia ao amin'ny tranony ao Tsaramandroso Miarinarivo, lo 16 bis rue Boulevard Marcos, akaiky ny Sofisatrana. Ary hoentina any amin'ny Tananarivo Ameritsy Ambohitsy Mandraka any amin'ny Fahasandrazana. Ialana tsiny amin'izay tsy tratra antso noho ny afianondrano be loatra. Manao ny filazana ny fianakaviana iray manontolo. Filazana manaraka ilazana i Andriamatoa Razafindrakoto Henri sy i Andriamatoa Zenoula Abidine Ben Ahmad fa misy nanatitra aty amin'ny foibe misy ny radio télé anakay ny antotantaratasy izay fantatra fa ilainareo ary amin'ny anaranareo roa izay voalaza teo ireo izany antotantaratasy izany. Izay ny amin'ny falafom-baovao fa manaraka indray eo amin'ny tontolon'ireo olona manana fahasembanana eto atapitanana ny Mahajanga. Maro amin'ireo biro-panjakana eto amintsika no mbola tsy mamaly ny filany ireny olona manana fahasembanana ireny, indrindra fa eo amin'ny fandehanan'izy ireo manantona ny biro-panjakana tahaka ny misy eny amin'ny bloc administratif sy ny eny amin'ny préfecture ny Mahajanga, araka ny voalaza ny filohan'ny olona manana fahasembanana eto Mahajanga. Fanadihadina. Efa manomboka hita soritra eto Mahajanga ny fanajana ny zon'olona manana fahasembanana eo amin'ny fandraisana azy ireo eny amin'ny biro-panjakana maro samihafa. Na izany azy mbola misedra fahasairanana ny sasany amin'ireo olona manana fahasembanana ireo amin'ny fanaovan-draharaha eny amin'ny biro-panjakana sasany noho ny tsy fisian'ny foto-drafitrasa mamaly ny filan'izy ireo. Fa atsika zao zany raha mahita zany ohatra ny eto amin'ny lapan'ny tanàna dia efa hitantsika tsara fa misy ny toerana manokana zany izay andraisan'ny olona manana fahasembanana eo amin'ny resaka taratasy ilaina amin'ny fiainana andavanandro zany eto amin'ny lapan'ny tanàna. Dia misy arak'izay zany ny olona izay mandray ny olona manana fahasembanana eo ambany eo dia mitondra ny zany taratasy zany any amin'ny toerana izay tokony hitondrana azy. Fa ny tsy mbola ahitana an'izay zany dia ny any amin'ny bloc administratif dia ny eo amin'ny préfecture zany tsy mbola tsy dia ahitana an'izay zavatra izay loatra. Fa raha ho an'ny biro-panjakana rehetra moa zany dia efa misy an'ilay ataontsika hoe arrêté communal izay efa navoakan'ny commune urbaine Mahajanga tamin'ny taona 2024 izay
mametraka fa ny fotodrafitrasa rehetra izay miorina teto amtanàny Mahajanga ka natao aleny be sy ny maro dia tsy maintsy misy an'izay fahafahana mivezivezy ho an'olona mana fahasembanana izay fa betsaka no ahitatsika an'izany ohatra amin'ny trésor public ny assurance ny any amin'ny bord de la mer ny ery amin'ny complexe sportif ery piscine dia ny amin'ny kianjara be mananjara dia efa napetraka daholo zany reny tao anaty fotodrafitrasa ny orina taorin'ilay arrêté communal zany dia saika ahitana an'izay avokoa fa ho an'izay ny orina talohan'izay kosa raha efa ela be reo dia tsy maintsy fanavozana zany fanamboarana manokana zany no takinay amin'ireny toerana reny. Mangataka ireo olona manana fahasembanana eto amintsika mba hametrahana olona manokana handray izy ireo eny amin'ny bureau-mpanjakana maro samihafa izay tsy misy ny fotodrafitrasa natokana ho azy ireo. Eo amin'ny lafin'ny fanadinana ara-panjakana bakalorea kosa no anoizantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity. Fantatra fa efa nisokatra tamin'ny 27 ny volana janoary lasa teo ny fisoratana anarana sy fandraisana ny antota-taratasy rehetra ho an'ireo mpiadina rehetra izay atrika ny fanadinana bakalorea. Ifarana amin'ny 17 ny volana avrilo avy izao ny fandraisana ny antota-taratasy rehetra izay. Wilira no menjanary. Ny 17 ny volana abril 2024 avy izao ny feptaona farany afahana manatitra ny antota-taratasy ho an'ireo candidat anala ny fanadinana baccalauréat ho an'ny taom-pianarana 17 raha ny 17 ny volana janoary lasa teo iny ny fisokafan'ny fisoratana anarana ho atsika teto ataptanana ny Mahajanga. Maro ny antota-taratasy tsy maintsy karakaraina ka tsy maintsy ilana fahavononana ho an'ny mpianatra sy ny ray aman-dreny izany. Ireo rehetra ireo dia manomana ny antota-taratasy izay ilaina amin'ny bac avokoa dia ny bulletin de naissance, ny fiche de visite ary ny fiche mibaka izay ilaina any amin'ny kankala. Ny école ihany ny toy ny lycée Liberté any mahatazy any amin'ny kankala fa ny mpianatra dia mameno azy aty ampianarana. Ankehitriny moa dia efa saika na vita visite avokoa ny visite mibaka tokoa eo amin'ny EPS zany ny mpianatra rehetra fa ny eo amin'ny famonona fiche zao no efa manomboka miandalana mameno ny fiche mibaka izay ahitana ny choix ny mpianatra na série C na série D na série A1 na A2. Ny 17 ny volana septambra 2024 avy izao kosa no anaovana ny fanadinana baccalauréat manerana ny Madagasikara. Eo amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa na ny baolina kitra no marimarina kokoa ho asy-panamboarana amin'izao fotoana izao ny kianjara be mananjara eto Mahajanga. Izany no natao mba ahafana mandray ireo lalao rehetra iraisam-pirenena izay tokony ho atao aty amintsika. Wilira no menjanary. Nasiana fanamboarana ny vavahady ny kianja ny rabe mananjara. Eo ihany koa ireo seza simba eny amin'ny tribune ary ny ao amin'ny vestiaire. Raha ny voalaza ny tompon'andraikitra mikarakara ity kianja sintetika ity dia ny Somfosa Junior no anisany manampibetsaka amin'ny fanamboarana izy io mba ahafana mandray ny lalao izay iaona ny Kenya sy ny Somfosa Junior ny andro ny 17 ny volana febroary ho avy izao. Io moa fa zavatra efa nitenenitsika ataontsika zay azahoana hevitra azahoana le match zany aty Majunga zany match ny Fosa retour satria io zany mety exigeny CAF le kianjatsika indrindrandrindra ny vestiaire ny varavarana io varavara ivoan'ny spectre varavara spectateur reo ndraiky douche alohan'andro avy zany famboaritsika tsara amizay zany homologué fa terraintsika aloha mbola ça va tsisy problème amatin'ny terrain jiaby zany amboariny synthétique mbola agnisan'ny tsara zany nintsika izo ka zao mareo fa manomboka manamboatra tena maravoravo satria nitsangana mihitsy zany miaraka manamboatra anazy io fa dia tena mahavelombolo zany ho an'ny mpakafia dia manantena antsika azo match retour surtout na ny Fosa ndraiky Kenya io satria tenaintsika fa andalana manamboatra zany itsika zao. Ho an'ny sintetika manokana tsy misy atahorana izy io fa mbola afaka ilalaovana baolina raha ny voalaza ny tompon'andraikitra hatrany.
tapitra atreo ny fotoany fampalalam-baovatsika tamin'ity anio ity sorany anao ny tokatranao naraka ny aino sy nijerany hatramin'ny farany sorany ihany koa ny namana rehetra nanangona sy nampita ireny vaovao rehetra ireny mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko Thank you.